Naverina nosokafana ny tolakandro teo ny CTC 19 Mahamasina andray ireo marary ny coronavirus taizana aretina, misy diabeta na tositra na ihany koa aretin'ny fo. Nankatoavy ny filan-kevim-pitantanan'ny FMI ny hanomezana famatsim-bola mahery ny $300 ny Madagasikara ampandrosoana sehatra maro lafy. Misokatra ho an'ny rehetra tsy ankanavaka etsy amin'ny ministeran'ny Raharahambahiny Anosy ny boky volamena iraketana ny Ventsipo sy izay nanamarika ny filoham-pirenena Didier Ratsiraka ho fahatsiarovana azy. Santionan'ireo vaovao arahintsika eto amin'ny televiziona malagasy. Makasitraka anao hatrany ary manaraka ny televiziona malagasy mamerina ny araba topoklasy topokvavy manasanao anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Tapitra ny lalan'ny baren'i Madagasikara, tsy azontsika ny tapakila andehanana any amin'ny kanina izay atao an'ny Cameroun amin'ny taona 2024 ny tolakandro teo. Tsy vitantsika ny nandavo any Niger teo atao amin'ny kianjan'ny Barika 10 ahotra no ahotra no nisa raha ny rio tonta ady sahala izay tsy afahantsika miakatra amin'ny dingana manaraka amin'izany kanina 2022 izany. Amitina ny lalao tojo fanomezana. Tsy nahita ilay baolina tokana maty andehanana any amin'ny kanina izay nandrasan'ny malagasy rehetra mihitsy ny mpilalao ny Barian'i Madagasikara tao anatin'ny 90 minitra ny fanandrinana tamin'ny mena Nigérien. Tsy ampinakatsika ny tapakila nandehanana any amin'ny kanina tao an'ny Cameroun ny ady sahala otra no otra teo amin'ity andro fahaenina farany amin'ny fifanitsanana ity. Mila mamono baolina sika mamserve tonga diaingana aty amin'ny Jérôme Mombry sika ny avy an-kianja aty mahita tsara ny Rayanna Raverso mantefa tonga dia taka any aloha mitady amin'ny fanefi mama baolina mitady nature de réparation taka. Maromaro ihany anefa ireo okazion tsara azon'ny malagasy tany amin'ny fizara-potoana voalohany isika dia efa saika nahavita nampiditra baolina tamin'ny alalan'ny fanevy Maser Carolus izay nitarika ny fanafiana. Sotsar mapiditra anaty de réparation ao amin'ny vadiny Mombry tsy maty mbola tsikandray fanevy dia ahoana. Fizara-potoana faharoa nanova paikady ny mpanazatra malagasy, nanamafy ny fanafiana, napiditra ny Dramalingom sy Loïc Lapoussin, ny sesisesy ny fanafiana ho antsika. Ny Nigérien kosa tetsekilan'izay ny onona tamin'ny valim-panafiana. Fanafiana ho andro zareo Nigéria taka tandremo zany ry havana lalovin'aingana. Taty amin'ny faraparan'ny lalao totoafy ny fanafiana saingy tsy nentina hatafiditra baolina ny mpilalao Nicolas Dupuis ka nisaraka ady sahala otra no otra ny rotota. Tsy hitany malagasy hatramin'ny farany ilay baolina tokana atafitantsika any amin'ny kanina satria tokoa izay no tadiavina. Ny lalao ilan'ny raha teo nazava ny fandresen'ny Ivoirianina nanoloana zareo Etiopianina isa 3-0 no nisa raha ny rotonta. Tao amin'ity vondrona kamo misy an'i Madagasikara ity, i Côte d'Ivoire no teo amin'ny larina voalohany manana isa 13. Eo amin'ny larina faharoa kosa i Etiopia manana isa 5, i Madagasikara no teo amin'ny larina fahatelo manana isa 4 ary mamarina ny filarina kosa i Niger manana isa 4. Fomban-javatra ireny mijanona treo zany aloha ny dian'ny baren'i Madagasikara raha ny kanina 2024 no resahana. Nisy moa ny fanehoan-kevitra sy ny tafa nataon'ny mpanazatra rotonta tamin'ny mpanao gazety vao tapitry ny match hariva teo iny hoarahintsika atao anatin'ny fampahalalam-baovao ny akon'izay raha vantany vao vita ny fikirakirana ny sary sy ny feo. Fa nohizantsika ny fampahalalam-baovao ny ady amin'ny COVID-19 nanamafy ny fanentanana ho an'ny malagasy rehetra tsy ankanavaka. Ny Premier Ministre lehiben'ny gouvernement tandroany ny amin'ny fanajana ireo fepetra sakana rehetra tsy findrany ity valanaretina ity, nambarany fa miankina amin'ny fahatsiarovan-tenan'ny tsirairay no tsy hidirana amin'ny fihiboana na ihany koa ny mety hidirana amin'izany fihiboana izany. Fantatro nandritra ny fitsidiana ny CTC 19 tetsy Mahamasina izay noverenana nosokafana andraisana ireo marary ny COVID-19. Nanangana ny vaovao Babi Stéphane.
Miankina amin'ny fanajany ny sambatan'olona ireo fepetra sakana amin'ny fifindrany ny valanaretina ihany no ifehezantsika ny coronavirus, hoy ny Prime Ministra Jay Christian. Raha ny zava-misy anefa dia miverina ka biraraka indray ny fanajana izany ka tsy maintsy andraisan'ny fitondram-panjakana fepetra raha ilaina izany. Raha mba tsy tongavantsika ny fiobona tanteraka dia mbola manao atsava avoaka malagasy ny tena ny amin'izay tokony fandraisana andraikitry ny tsirairay zay ary mba ahafahan'ny olona mba miaina ataoko hoe mba malaladalaka zany ny fiainany voaka malagasy. Raha tsy zany dia votery tsy maintsy maka fepetra ambonimbony ny fepetra nisy amin'izao fotoana zao zany tsika. Efa nilazaina mbenibe ny fitondrana ny arovava orona ho an'olona rehetrarehetra. Mbola betsaka ny olona mbola tsy tonga saina tsy mampiasa ny arovava orona amin'izao fotoana zao. Ary be dia be efa nilazaina koa mahakasika an'izany ny hoe inona ny tokony atao amin'ny andavanandro ny olona, ny fanasana tanana, ny mba tsy sy ny fampikasokasoana betsaka intsony any amin'ny taxibe rehetrarehetra reny mba ampanaja zay fepetra sakana rehetrarehetra zany. Tsisy tsony reny seza volamena reny, tsisy tsony reny taingibe reny satria fantatra fa mampitombo ny tranga ohatran'izao ny taxibe. Ho fiomanana amin'ny mety ho fivoarany ny tranganaretina dia nosokafana indray ny centre de traitement Covid-19 eny Ivato sy eto Mahamasina hivitoerana hitsaboana ireo marary ny Covid-19. Zavatra ray lehibe tadiavina amin'ity misokatra efatra amby roapolo ora ty toerana ty anatin'ny isan'andro. Zany hoe misy mpitsabo miaramila, misy tompon'andraikitra miaramila mandray ny olona avetsy rehefa misy ny tranga mahazo ny olona. Amin'izay fotoana zay mpitsabo dia mandray ny marary mahita raha ohatra ka tokony hitondrana fitsamboana ato anatiny izy hitantsika teo fa mahatratra any amin'ny 100 ny fahafahana mandray olona ato amin'ity CTC ty na ny vehivavy zany na ny lehilahy ary hoezana ihany koa ny mba ho tena fitsaboana tena ilain'ilay olona zay mitady an'izany ny eto Mahamasina. Namafisin'ny Prime Ministra teto ihany koa fa tsy misy olana ny famatsiana oksizena eny anivon'ireo hopitaly sy ivitoerana samihafa andraisana ireo marary. Ankoatra ireo milina mpamokatra oksizena eny anivon'ireo hopitaly lehibe dia efa nampitomboana ihany koa ny fahafaha mamokatra eny anivon'ireo orinasa tsy miankina miara-miasa amin'ny fanjakana. Araka ny fantatra dia mandray ny marary ny Covid-19 rehetra ny CTC eny Mahamasina fa indrindra ireo marary izay sady taizana aretina, ireo misy diabeta, ny tositra sy ny aretin'ny fo. Teny an-toerana nandritra iny fotoana iny dia nanome toromarika ihany ny Prime Ministre lehiben'ny gouvernemanta ny amin'ny tokony atao raha toa ka misy fanimbarana aretina mitranga amin'ny olona iray. Mbola Papi Stéphane sy Rijal Kotsotrany. Ny olona zay manana ny ataoko hoe ny signe ny fambara efa lazaina ombenibeny manatona ny centre de santé de base na ny CSB any amin'ny toerana misy rehetrarehetra any. Tsy mba hiandry rehefa manana détresse respiratoire ny olona zay vao manatona ny pahasalamana. Rehefa manentana mihitsy rehefa manana olana kely ianao na hoe mangatsitsika na marary loha na manana olana articulation na mikokoka dia tsy tokony hiandry hoe mbola anao test na zavatra ohatran'izany tsony fa tonga dia manatona an'ireny centre de santé de base reny manatona hôpitaly reny ianao dia mbola tsy sarotra ny toe-pahasalamana mahazo ny tena dia fa manomboka ny fitsaboana mahakasika an'izay. Androany maraina ny alohan'ny niaingan'ny filohan'ny Repoblika ny azo any Toamasina nanohana ny ekipa pirenena Bahrain Madagasikara dia niaona tamin'ny filohan'ny Repoblika ny teo anivon'ny FFKM votoatin'ny dinika ny momba ny fiparitahan'ny valanaretina
coronavirus eto Madagasikara. Mampanano rehetra tokoa amin'izao fotoan'izao ny firongatra ity aretina ity. Tatoato mila mafisina faran'izay tratra sy faran'izay aingana. Araka izany ny fanentanana amin'ny fanajana ireo fepetra sakana anenana ny fiparitahan' ity coronavirus ity. Fanampim-baovao entiny Monseigneur Samuel John Ranarivelo, filoha-hevitry ny FFKM eo amin'ny micro-ny Tojo fanomezana. Raha fehezina amin'ny teny tsotra moa zany dia ny hoe ny samy andraikitra ny tsiraray andraikitra manoloana ny zava-misy izay mivoatra aingana dia aingana tokoa ary fantatsika ny fiatraikany mba dia tena mafy ka dia amporisihana hatrany ny fanamafisana amin'ny fepetra samihafa izay efa nambara ary manandraikitra amin'izany koa ny fiangonana dia mampirisika ny vahoaka kristianina sy ny vahoaka malagasy rehetra mba samy anamafy izay efa nondraisina izay dia ireo fepetra toy ny ara-pahasalamana, ny fikajiana ny elanelana tokony hipetrahana sy ny fitondrana ireo fitaovana samihafa ny arovava dia izay no zava-dehibe. Ka amin'izao fotoan'izao zany dia tsy tokony latsaka anatin'ny fakam-panahy isika andeha hanamaivana ireny fepetra ireny satria mahery vaika tokoa ny fitrangany araka ny zava-misy. Ny fiangonana moa dia efa manao ny fanatanterahana izany ka dia mafisiny eto hatrany. Ny hoe roanjato no miditra ao amin'ny fiangonana ary ajaina ny fepetra rehetra ary indrindra ny fikajiana ny elanelana mba ho fiarovana ny tsiraray. Vanim-potoana kion-dalana lehibe koa zao amin'ny fiainan'ny kristianina ka tsy maintsy ampatsiahivina ihany fa zava-dehibe ny fiombonam-bavaka fa ilain'ny firenentsika tokoa zany, ilain'ny vahoaka malagasy dia mba ho hivoaka ho mpandresy tokoa ny firenentsika manoloana an'izao ady hatrehana iombonan'izao. Raha sanatry misy ny hoe mandihy zaka misy zahatra mitranga dia tsy maintsy mandray vetera tandrify zany amin'ny fiangonana anatiny ihany azy. Fa zay no ilain'ny fampitaizana. Lafim-baovao hafa fahoriana lehibe no nolalovan'ny firenena tamin'ny fahalasan'ny filoham-pirenena Didier Ratsiraka teo iny. Raha ny boky mena no anisan'ny tena nampalaza ny filoham-pirenena Didier Ratsiraka tany amin'ny taona 570 sy 700 nirakitra ny soro-dalana izay nitantanany ny firenena malagasy tamin'izany. Amin'izao fotoan'izao boky volamena indray no misokatra etsy amin'ny ministerany raharaham-bahiny etsy Anosy andraketana ny fahatsiarovana izay mety vetsivetsy-po ihany koa ho fahatsiarovana ny filoha Didier Ratsiraka izany. Ny andindiny-baovao hoentiny Nandriana Razafondramaro. Namoy Ray Aman-dreny, namoy olomangy Madagasikara tamin'ny fahalasan'ny filoham-pirenena teo aloha ny amiraly Didier Ratsiraka. Miantso ny vahoaka malagasy araka izany ny fitondram-panjakana, aneo fiara-miory amin'ny fianakaviana amin'ny alalan'ny dia-penina. Misy araka izany ny boky misokatra eto amin'ny ministeran'ny raharaham-bahiny ahafahantsika tsirairay manoratra sy mandrakitra ny vetsovetsompotsika sy ireo teny hoentina mampahery sy mampitraka ny fianakaviana. Manomboka androany talata faha-telopolo ny volana marsa ka hatramin'ny zoma ho avy izao faha-roa ny volana aprily isan'andro amin'ny 7 ora maraina ka hatramin'ny 4 ora tolakandro tongava isika malagasy mba hanome voninahitra izany Ray Aman-dreny ombonana izany amin'ny alalan'ny firaketana ny vetsovetsompotsika. Ho an'ireo any amin'ny faritra afaka mandefa mailaka amin'ity adresy misoratra eo ambany ity escom@diplomatie.gov.mg aneo ny fiara-miory. Ity talata 3 martsa tapany maraina ity efa namaly ny antso ny masovon'ny Iran, ny masovon'ny Inde sy ireo olon-tsotra. Ny tapany faharoa amin'ny fampalalam-baovao ary osokafatsika amin'ireo tarimarika sy ny atotanisa amin'ny Covid-19. 520 sy 200 ireo tranga vaovao omaly 7 martsa 2 Ambroarivo 500 ireo sitrana 7 no namoinainy 570 sy 200 ireo anaty forma grave amin'izao fotoan'izao amin'ireo 520 sy 200 tsaboina
Antsiranana fitiliana 750 no nahitana ireo tranga vaovao 570 sy 200 ireo amin'ny ankapobeny dia mbola eto Analamanga ny fohibeny ahitana tranga betsaka indrindra amin'ity Covid-19 ity. Fa avy amin'inona marina no tena nipoirana ity valanaretina coronavirus ity. Amin'izao fotoana izao dia andrasana avy any Genève fohibe toeran'ny OMS ny vokatra ofisialy ny fanadihadiana natao tany Chine mikasika ny fototra ity valanaretina izay mandripaka olona maro dia maro maneran-tany ity satria hatramin'izao dia efa mahatratra 3 tapitrisa ireo namoiny noho izany resaka Covid-19 izany. Tarcisius Rairinandrasana eo amin'ny sarin'ny France 24. Antony efatra no heverina fa mety hipoirany na avy amin'ny ramanavy izy io ary namindra azy amina biby hafa mitovitovy firafitra ara-biolojika amin'ny olombelona toy ity biby ity blaireau na ny pangolin ihany koa. Ireo indray avy eo no mamindra azy tamin'ny olombelona. Antony faharoa mety hisy ihany koa virus tafiditra amin'ny vatan'olombelona mivantana avy ety ivelany tamin'ny alalana biby manta mety honenan'ilay virus na tsy dia masaka tsara. Azo eritreretina ihany koa mety avy amina enamanta dysenterisina mangatsika loatra tao anatin'ny vata fampangatsiahana fahita eny ampivarokena ao Wuhan io ilay tanàna nahitana manavy sy matin'ny Covid-19 voalohany. Ary ny antony faefatra farany le hoe ny adosona tsy naty tamina laboratoire kosa tsy dia mandresy lahatra loatra. Ny Amerikanina no nametraka hoe ninina no volena ity virus ity no ny antony ara-toekarena maneran-tany. Ny fitondrana Joe Biden kosa na dia tsy miresaka anio aza mieritreritra antony hafa ireo voatanisa teo aloha ireo miaraka amin'ny OMS. Na malavy hatrany omaly i Chine fa tsy ekeny ny fanasoketana tsy mari-potitra. Atrasina araka izany ny fanambarana ofisialy avy amin'ny OMS mikasika ny hoe avy amin'inona marina ny coronavirus. Manodidina izay ady amin'ny coronavirus izay ihany namatsy fitaovana fanadiovana ireo toerana fivezivezena toerana izay be mpivezivezy ao Vohipeno ny ministry ny rano. Raha toka vonina ny sary mikasika izay dia hoarahintsika avy hatrany. Ny fiaraha-miasa zany no tena anisan'ny zava-dehibe ary ny fanohanana ireo mpiara-miombonantoka amin'ity ady iraisana amin'ity Covid-19 ity. Miezaka farany miezaka izahay mba ho voaharo ny voalohany ampiasa fahasalamana ary ho voatsabo araka ny tokony izy ny vahoaka malagasy rehetra. Nanao ezaka be izahay efa tamin'ny fotoana manampy foana izay tamin'ny resaka fiatrenan'ity Covid-19 ity. Da amin'ity taona ity zany izay tena nahita tena mbola betsaka ny filana dia niezaka izay niara-niasa tamin'ny mpiara-miombonantoka. Nanao ezaka be mihitsy izay mitady vola mba ahafahanay mividy fitaovana satria fantatray hoe tena lehibe tokoa ny filanan'ilay fitaovana. Dia faly izay anjara boriky kely no entinay dia mananteny izay fa anampy ireo mpiara-miasa eo amin'ny asan'ivony tompo-pahasalamana sy ny amin'ny hopitaly satria tena mafy be ny ady ary ilainy zareo ny fiarovana mba ahafahany manome tokotrasa man'ireo vahoaka. Ialana tsiny ny fifandisona tompo-klasy tompo-vavy ny narantsika teo iny ny fanampanazavana mikasika ny fanolorana fitaovana mitentina 730 tapitrisa ariary entina iarovana ireo mpiasan'ny fahasalamana eo ampanatanterahana ny asan'izy ireo. Fitaovana avy amin'ny mpiara-miasa amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka ny JHPEGO izany. Fitaovana natao iarovana ireo mpiasan'ny fahasalamana ahitana blouse, masque sy ireo fitaovam-panadiovana rehetra toy ny savony sy ny gel izay fiara-miasa efa naharitra efa ela moa teo amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka sy izany JHPEGO izany fa amin'izao dia mifantoka amin'ny ady amin'ny coronavirus. Raha toa kosa ka efa vonina ny vaovao mikasika ny famatsiana fitaovana nataon'ny ministry ny rano tany Vohipeno dia andeha arahintsika avy hatrany. Tonga nanatitra fitaovana fanasan-tanana sy savony teto Vohipeno ny ministry ny rano sy ny fidiovana ho fisoroana sahady ny sy fiparitahany valanaretina coronavirus na dia mbola sy ahitana izany aza aty an-toerana. Teto nanambarany fa anisany hisitraka foto-drafitrasa raha ny fisotro madio ny ato amin'ny distriktan'ny Vohipeno. Tsy misy distrika adino ary Vohipeno ao anatin'ny resaka velorano faharoa rano ho an'ny rehetra dia hahazo ny foto-drafitrasa momba ny fanatsarana momba ny rano fisotro madio eto amin'ny chef-lieu de district
ary ireo commune ihany koa dia hojerena ny anatanterahana n'izany fotodrafitrasa momban'ny rano sotro madio izany. Ao anatiny ady amin'ny coronavirus itsika dia misy ny fiaramientan'ny olomboatendry sy ny olomboafidy ary mitondra ihany koa ny fitaovana fanasana tanana, ny fitaovana famindrahana fanadiovana izany izay ho ampiasain'ny tanàna ny distriktan'ny Vohipelo izany amin'ny tokony ho izy, ao koa ireo savony izay nomeny ministèran-drano fanadiovana sy fidiovana. Ny gouverneur ihany koa ao anatin'izay fametrahana an'izay fepetra ara-pahasalamana momba ny izay adina ny coronavirus dia misy ny cache-bouche izay nomena androany. Sara ho marina fa natolotra teto ihany koa ny telefônina izay nampanantenainy ny ministry ny potra sy ny fifandraisan-davitra ary ny ahitao arakazy mirindra tamin'ny fandalovany taty an-toerana ho an'ireo mpianatra nosongaina tamin'izany. Ajantsika eo ny resaka manodidina ny coronavirus ivadika lafim-baovao hafa isika nijery fotony sady nanao tombana ny vokatry ny tetikasa talaky any amin'ny distrika ny Taolaniaro iny ny ministry ny tontolo iainana tetikasa izay misana ny fiarovana ny ala vatsiny ny vondrona Europeana vola. Ny andindiny-baovao hoentin'ny Parfait Zafimariny TVM Taolaniaro. Ny volana ziona 2024 no nanomboka ny tetikasa talaky izay vasiany vondrona Europeana sy ny AFD vola eo ambany fiahian'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana Lovainzafy miaraka amin'ny ministeran'ny fanazarenan'ny tany sy ny asa vaventy ary ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana ary ny zono. Ny tetikasa araka izany dia saika misahana ny lafiny ara-tontolo iainana aty amin'ny faritra Anosy atao anatin'ny distrikan'ny Tolagnaro toy ny fiarovana ireo velaran-tany rakotrala miaraka amin'ny fampitomboana izany ka sy diso anjara amin'izany ny fizerena ireo sehatrasa hafa mahakasika ny fiainan'ireo tansaha manodidina ireo faritrala ireo toy ny fambolena sy ny fiompiana ka andrasana ny tetikasa talakybe ho toy nyty tetikasa ity. Manoloana izany dia nisy ny fidirana nataon'ireo avy ao amin'ny ministera telo-piahy izay notareny ramatoa ministry ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana Lovainzafy miaraka amin'ny masovoan'ny firenena Fransay miasa eto amintsika. Nanao tombana ny asan'ny tetikasa talaky ho amin'ny fanohizana azy amin'ny talaky be eo taty Tolagnaro. Nanao survol aérien zany hoe fijerenan'ny faritra talaky be moa zany no natao teto nijerenan'ireo toerana roa zava-mananaina sy roa ivoary izay tsy maintsy arovana satria miantoka ny aina, miantoka ny rano amin'ny fambolena sy ny fiompiana ary miantoka ny fiainan'ny faritra iray manontolo mihitsy. Manapofo fa dia matoky tanteraka antsika ny mpiara-miombonantoka ary miara-dalana amin'ny vina Madagasikara rakotrala sy ny velirano fahafolon'ny filohan'ny Repoblika. Tsotra ny ho an'ny faritra Anosy angamba ny zavatra andrasana amin'ity tetikasa izay ataoko hoe lehibe ty tetikasa ty dia sady tetikasa izay miankina tanteraka amin'ny izay ho fitsanjovana sy ny fitandrovana an'izay fahasimbany ala zay no amafisy ny andriamatoa Michel Bouchard masovoin'ny firenena Fransay ny solotena ny mpamasy vola fa mbola vonina hatrany izy ireo ny hanoana ny tetikasa sy ny fiaraha-miasa amin'ny fanjakana malagasy. Taorian'iny mbola tany Taolaniaro ihany nijery ny zava-misy teo anivon'ny orinasa SEAR ao Ranopiso ny ministry ny tontolo iainana orinasa tsy miankina manampy amin'ny fanatanterahana ny fanambin'ny fanjakana ny amin'ny fanamaitsoana indray any Madagasikara. Ny andindiny-baovao entin'ny televiziona malagasy any Fort Dauphin. Zava-dehibe ny filokosan'ireo sehatra tsy miankina amin'ny fanatratrarana ny tanjona iraisana dia ny fanamaitsoana ny Madagasikara. Zava-dehibe ho an'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovainzafy ny mahita ny ezaka izay ataon'ny sehatra tsy miankina amin'ny fanamaitsoana ny Madagasikara ary misy ihany koa ny traikefa izay ananan'izy ireo no mila ianarantsika sy hoentintsika hanatsarana ny ezaka ho an'ny fanamaitsoana ny Madagasikara ataon'ny ministera irahana amin'ireo ratsamangaka rehetra sy mpiara-miombonantoka rehetra. Dia tazantsika izao eto amin'ity toerana ity zany ny
toerana nambolena azo efa nanomboka 5 taona 1 taona izay nataon'ny lay orinasa SEAR aty Anosy. Ahitantsika ny fanantenana hoe rehefa voakolokolo sy voakarakara ny ezaka ataontsika amin'ny fambolekazo dia mipetraka tsara mihitsy ny vokatra ary ankoatran'ny ara-tontolo iainana dia miteraka izay ampiarina ho an'ny mponina ilay izy satria dia miara-miasa tanteraka amin'ny ifotony zany zareo ao anatin'ilay orinasa. Ny zavatra tsapa ihany koa dia ny mahazava-dehibe an'ilay hoe tsy mamboly azy fotsiny ihany fa ny ezaka atao ihany koa dia eo amin'ny fiambenana, fikolokoloana, ny fikarakarana an'izany zanak'azo izany mba hahatonga azy ho tena ala arak'izay tazantsika eto. Dia lehibe tokoa ny fanantenana eo amin'ny ministèrany tontolo iainana mahita ny ezaka sy ny vokatra toy izao ety ifotony. Nanomboka ny taona 2024 no nisian'ny tetikasa famerenana ny ala amin'ny laona na projet de reforestation izay nataon'ny orinasa SEAR ka 20 hektara isan-taona ny velarantany izay natanterahan'izy ireo an'izany ao amin'ny commune ambanivohitra Ranobiso ato anatin'ny distrikan'ny Tolagnaro faritra Anosy. Namoaka fanambarana omaly ny filan-kevim-pitantana ny tahirim-bola iraisam-pirenena na ny FMI. Fanambarana milaza ny fankatoavan'izy ireo ny hanomezana famatsim-bola mahery ny 300 tapitrisa dolara ho an'ny Madagasikara. Ny antsipriany iarahana amin'ny riva Arivonarivo. Mitetina 270 faingo efatra tapitrisa dolara ity famatsim-bola nankatoavy ny filan-kevim-pitantana ny tahirim-bola iraisam-pirenena na FMI ho an'ny Madagasikara ity. Tafiditra anatin'ny fampindramam-bola malalaka no amoraina na FEC izany. Ity fanapahan-kevitry ny filan-kevim-pitantana ny FMI ity dia manokatra lalana ny amin'ny amoahana avy hatrany ny andiany voalohany amin'ny famatsim-bola izay mitetina 724 tapitrisa dolara ary toy ny fanampiana anaty amehana nomen'ny FMI any Madagasikara ny volana aprily 2024 izay mitetina 520.770 tapitrisa dolara sy ny volana jolay 2024 raika 70.770 tapitrisa dolara. Entina nohanana ireo fandaharana asa anavaozana ny sehatry ny toe-karena ka hifantoka indrindra amin'ny fiampihenana ny fiantraikany valanaretin'ny COVID-19 eo amin'ity sehatra iray ity anohanana ny fampandrosoana ary ampihenana ny fahantrana. Tsapa ho intare General Refitry ny FMI fa nahitana fivoarana ny ezaky ny fanjakana malagasy amin'ny fanaovana mangarahara ny fitantanana mifandraika amin'ny COVID-19. Anatin'izany ny famoahana ny vaovao momba ny fandaniana. Etsy andaniny nanaiky ihany koa ny mpitondra fa hanamafy ny ady amin'ny kolikoly, hanatsara ny politika ara-bola, ampiroborobo sy hanamafy ny tontolo ny fitantanam-bola mba hahafahana misarika ireo mpampiasa vola. Famoahana tamin'ny fomba ofisialy ireo sandarina vita fiofanana tao amin'ny sekoly ambony sandarmariam-pirenena tany Moramanga hoentin'ny Olivier Andrembololo mihaja amintsika ny akon'izay. Zandary misa sivy ny efa namoy ainy nanomboka ny volana janoary 2024 ka hatramin'izao volana martsa izao. Zandary lava perinasa vokatry ny fifandonana tamin'ny dahalo ary rehefa nataony fanadihadiana dia 5.9 isan-jatony natonga izany dia saika avy amin'ny tsy fitandremana na ny tsy fanajana ireo fepetra tokony raisina eo am-panatanterahana ny asa raha ny voalaza ny komandin'ny zandarmariam-pirenena izay nitondrany fanentanana bebe kokoa nandritra ity lanonam-pamoahana ireto mpiofana teto amin'ny sekoly ambony ho an'ny zandary eto Moramanga ity. Indraindray misy ny manao lalandrinina ka mieritreritra fa efa zatra dia tsy mandray intsony ireo fepetra rehetra izay tokony raisina rehefa eny an-kianja. Ny fanentanana atao zany dia indrindra aloha ho an'ireo zandary hoe aoka hitandrana ary aoka tsy hanao mihitsy hoe toerana mahazatra anay ity fa raiso foana ny fepetra rehetra rehefa mandalo toerana mampiahiahy isika satria tsy fantatra mihitsy amin'izao fotoana izao hoe aiza no mety heren'ny dalo ka ahafahan'izy ireo manafika antsika ao anatin'ny tampoka. Zay foana ny tranga matetika tratra eo amin'ny tampoka ilay zandary satria tsy miomana tanteraka fa mieritreritra fa efa zatra any amin'ny toerana izay misy azy. No amafisina araka izany ny fahaiza-manao na ny any amin'ireo toeram-panofanana na ny any amin'ny sekoly toy ny ao Ambositra sy ny eto Moramanga. Ny sekoly ambony eto Moramanga izay natao iofanana ireo izay efa perinasa raha ny sivily iofana ho zandary kosa ny ao amin'ny Egna Ambositra. Ny eto Moramanga kosa dia natokana ho an'ireo zandary efa perinasa ka manao spécialisation
na miakatra galona dia izay no fanina eto ny atretsika androany zany dia fivoahan'ireo manamboninahitra zay niofana mba ho lasa hipibaiko ny vondro tombolevana. Misy ihany koa ny fivoanana ho an'ireo zay hiasa any anivon'ireo sampikaroana eloka be vava ary ny farany moa zany dia ireo zandary izay niofana mba ho lasa manamboninahitra lefitra na ho lasa gradé. Nomena toromarika manoloana ny ady atao amin'ny Covid-19 ireto zandary na vita fiofanana ireto na raha ny fanolorana ny CVO plus. Hatramin'ny siny teto Madagasikara dia mbola tsy nanana ny drafitra natokana ho an'ny tontolo iainana ny orinasa mpamokatra siramamy ao Ambilobe na ny Sukokoma araka ny nambarany avy amin'ny Ministeran'ny Indostria sy ny Varotra ary ny Asa Tanana. Amin'izao fotoana izao dia tsy maintsy manana drafitra ho an'ny tontolo iainana io orinasa io toy ny orinasa rehetra araka ny lalàna velona. Ny orinasa Sukokoma dia mbola tsy namolavola io drafitra io ka mifantoka amin'izay indrindra ny dinikasa ny arahany avy eo amin'ny Ministeran'ny Tontolo Iainana, ny Ofisy Pirenen'ny Tontolo Iainana, ny Ministeran'ny Indostria sy ny Varotra ny Asa Tanana ary ny Ministeran'ny Fiompiana sy ny Fambolena ary ny Jono niaraka tamin'ny Coalition Nationale de Plaidoyer Environnemental. Efa hita ny voka-dratsy eo amin'ny alaonko any Ambilobe toy izay koa ny amin'ny fambolena any an-toerana. Dinika andiany faharoa no tanterahina teny ankerana momba ny fiantraikany eo amin'ny tontolo iainana ny orinasa mpamokatra siramamy Sukokoma Ambilobe ny natao teo araka izao hitantsika amin'ny sary izao. Fa efa miresaka ny tontolon'ny varotra izay ihany isika fa iompana kely amin'ireo vokatra fanondrana tamin'ny taondasa karazana vokatra efatra no lavin'ny vondrona Eoropeana tsy afaka naondrantsika malagasy no ny fampiasana fanafody amin'ny fambolena. Nametraka fepetra amin'ireo vokatra ondrany Madagasikara eo anivon'ny tsena iraisam-pirenena ny vondrona Eoropeana araka ity vaovao nangon'ny Fidisoa Andriamaservelo sy Fanir Kelity. Karazana voly sivy no tratry ny aretina vokatry ny bibikely eto Madagasikara. Ao ny voamaina toy ny lojy, ny katsaka, ny voankazo, ny legioma ary ny voly fanondrana. Mampiasa fanafody ny mpamboly aminoagna ireo bibikely ireo. Io fampiasana fanafody io no mahatonga ny vondrona Eoropeana entitra sy sarotiny amin'ny vokatra amidy eny amin'ny tsenany. Ny ankapobeny dia ireo novaina ny tany pesticida na ireo le fanafody ampiasaina amin'ny fambolena dia misy ireo karazana singa fanafody izay tsy azo ampiasaina intsony. Isan'izany ohatra ny chlorpyrifos na éthyle na méthyle, ao anatin'izany ihany koa ny carbaryl, misy phenitrothion sy ny sisa sy ny sisa. Tamin'ny taondasa no lavin'ny vondrona Eoropeana ny fidiran'ny lojy sy letisia tany amin'ny tsenany noho ny fahamaroan'ny sofra sy ny fanafody nampiasaina. Ny exportation antsika mandeha fa misy ihany kosa ireo sasatsasany izay tratrany izay fepetra izay dia averin'ny zareo ilay izy rehefa tonga ny aminy. Ny blackes zany izao no tena matetika tratran'izay fa nisy ihany koa ny letisia faraparany teo ary ny vanily. Napetraka araka izany ny torolalana ho an'ny mpamokatra mba ahafahana manaraka ny fepetra takin'ny tsenan'ny vondrona Eoropeana. Ny vondrona Eoropeana izay mamatsy vola amin'ny tentiny 7 tapitrisa euro ho an'ny Fed andiany faha 170 manome toana ireo tantsaha ny tetikasa rindra. Ho an'ny mpamokatra misy fanapaharehana n'ilay antsoina hoe bonne pratique agricole. Eo ihany koa ny fanapaharehana n'ilay antsoina hoe ady mirindra ozintsika. Fa misy ireo fepetra fanafiny izay horaisin'ny Madagasikara dia tahaka ny fanaovana fitiliana any amin'ny laboratoire ireo vokatra rehetra ho ahondrana. Nampahafantarina ireo solontenan'ny mpamokatra ny mpanondrana ity fepetra vaovao takiny tsena ny vondrona Eoropeana ity. Efa maraparana ny fampalalam-baovao isika 700 amin'ny asa fananganana ny trano fiangonana katolika romana ao Farafangana no vita amin'izao fotoana izao. Mbola maro ny asa miandry nanome tolo-tanana ny ministry ny asa, ny asa-panjakana sy ny lalàna sosialy. Rolie Fahenmanana, TVM any Farafangana.
haoriny eto tampitanana ny farefangana ity trano fiangonana katolika romanina vaovao ity izay mirefy 5 metatra ny lavany 20 metatra ny sakany sy 20 metatra kosa ny ahavony mbola lavitra ny lalana sy tongavana amin'ny fahavitany hatramin'ny farany maro ihany koa ireo ansoavy natao ny diocese ny farafangana amin'ny fanapiana ny fanorenana isany namaly izany anso ny fiangonana izany ramatoa minisitry ny asa-panjakana ny asa ary ny lalàna sosialy mivady sady minisitra piay ny faritra Tsimotsinanana ihany koa ka nanolotra simenitra 10 kitapo na 2 taona sy tapany. Luizana trany efa novana an'izao fandremagny tranon'Andriamanitra zao isoragny moa magnotrana na eto avao koa ny lafiny ara-panjakana atria ny gouverneur fa iay mivady zany dia manolotra an'izao fanomezana izao dia ngania mbola itoy megnagny io fa fandrosoany ny zavatra ataosika zao dia ho hitasika eo avao koa zay atao rehefa kaikaiky koa ny fiafarany famboarana anazy ka dia soa iombonana ny fanabeazana ny vahoakan'Andriamanitra goavana ho an'ny diocese ny farafangana tokoa izao fanampiana izao dia mangaraka ny fomba fijery hoe ny anjaran'ny fiangonana mikarakara ny ara-panahy dia anjaranareo ihany koa fanjakana mikarakara ny isika ny miara-miasa miara-misalay amin'ny fanabeazana ny vahoakan'Andriamanitra manontolo. Mbola goavana ny asa miandry ity fanorenana ny fiangonana ity manao ansoavo ho an'ireo sara sitrapo sy ny zanakam-pelezana ny komity. Efa tonga hatrany amin'ny 700 ny asa no efa vita amin'izao fotoana izao. Mbola lavitra ny lalana. Maro ny andraikitra efa nosany ireo kristianina katolika tato amin'ny fiangonana Marie Immaculée Siaskelka eto farafangana. Teraka tao Ambohibary fandriana lehibe tao ary namela afatra trany ny tsy maintsy andalovan'ny nofo mangatsikany any amin'izany toerana izany i Tatansa fony fahavelony hitondra amintsika ny akon'ny fahatongavan'ny razana tany Ambohibary fandriana ny namana mpiara-miasa ny toerana Alain Rodrige. Teto amin'ny fokotany Ambohibary commune Ambondrovotry fandriana no toerana lilalaovany sy nahalehibe an'i Tatansa fahavelony ary tanàna Tsifoiny raha nandalo taty fandriana izy tsy maintsy mandalo eto amin'ny ity fokotany Ambohibary ety. Tatansa dia teto naterahany teto nalasahany tavoniny dia taizan'olona teto izy zany na ny mamany ny reny niteraka azy na izy dia teto no nitezana azy. Nametraka hafatra izy hoe raha misy zavatra mahazo ahy na nkafaliana na karatsiana dia eto no tsy maintsy mandalo eto amin'ny fokotany Ambohibary aho satria toerana ny lalaovako ty tsy foiny mihitsy ity fokotany Ambohibary ty ary dia tena miara-mikorana amin'ny tanora amin'ny ray aman-dreny manao ny didy rehetra eto aza moa dia tsara ny mariana fa dia efa tafiditra amin'ny fianakaviana aza ny ireo artista zay niaraka tanaminy efa nahazo tokantrano taty ireo artista namany. Ny talata 30 marsa 2024 tamin'ny fitora sasany maraina no nikiadona teto tapitanana ny fandriana anivata mangatsika ny Tatansa na raha n'ireo fianakaviana sy mpanakanto maro avy any andrenivohitra ka nitsena azy ireo atao kelikapona sy nitarika azy ireo taty fandriana ny solombavam-boaka ny Madagasikara eto amin'ny distrika ny fandriana sy ny mpiaradia aminy. Vao tonga teto fandriana ny nofo mangatsika ny Tatansa dia nitondra ny teny fampiononana sy fankerezana ho an'ny fianakaviana manontolo nisy olo tena mpanjakana aty antoerana notariany lehibe ny distrika ny fandriana ny ben'ny tanàna ary lehibe ny sampandra-panjakana rehetra amisy aty antoerana. Mialohan'ny isarantsika dia tsy aivina kely vetivety ireo vaovao anisan'ny songadina tamin'ity androany ity ankoatra ny faharesen'ny bareny Madagasikara nisaraka tamin'ny isa aotra no aotra tamin'ny lalaon'ny fanandrinana tamin'ny Niger tany Barika dimy ny ariva teo tany Tomasina tapitra treo ny lalan'ny bareny Madagasikara zany ny amin'ny resaka kanina izay ataon'ny Cameroun amin'ny 2022 naverina nosokafana ny TC 19 etsy Mahamasina etsy amin'ny Palais des Sports Mahamasina andray ireo marary ny coronavirus indrindra ireo marary izay sady taizana aretina misy diabeta na aretin'ny fo na ny tositra ihany koa nankatoavy ny filan-kevim-pitantana ny FMI ny hanomezana famatsim-bola mahery ny 300 tapitrisa $, ho an'ny Madagasikara ho amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara izany ary misokatra ho an'ny rehetra tsy ankanavaka
tanteraka etsy amin'ny ministera ny raharaham-bahiny anosy ny boky volamena ahafahana mirakitra izay ventsiventsipona ihany koa fahatsiarovana ny filoam-pirenena Didier Ratsiraka etsy amin'ny ministera ny raharaham-bahiny afaka makeny avokoa zany ny rehetra manoratra amin'izany boky volamena izany. Tapitra ny fampahalalam-baovao ankasitrahantsika rehetra nanaraka hatramin'ny farany ankasitrana ihany koa ny ekipa rehetra ny anananatontosa manomboka rahampitso mampionona indray no hiaraka aminao mametraka ny veloma mandra-pianary toklasy tobokivavy.